Metis fetrakan goavana amin'ny fifantohan'ny ankizy amin'ny fianarana sy ny fandaharam-pianarana amin'ny fidiran'ny mpianatra amin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana janoary ho avy izao ka mangataka ny ampidiran'ireo mpianatra ny fahafolo ny volana janoary ho avy izao ny fikambanan'ireo sekoly tsy miankina. Ny pakatry ny foto ny fampandrosoana ny entin'ny fitondram-panjakana tao anatin'ireo kominina rehetra manerana ny distrika an'Atsimondrano hoy ny filohan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna an'Atsimondrano androany. Ho fanohanan'ireo mponina any faritra Atsimonosy izay nianjadian'ny Kere dia nanolotra masom-bolo azy ireo ny fitondram-panjakana ho an'ny taom-pambolena 2020. Falmerabantsika rehetra any an-tokantrano, tonga soa ato anaty Viva evenement amin'izao alina izao ary manasantsika mpanajana ihany koa anarak'izany hatramin'ny farany. Mangataka ny ampidiran'ireo mpianatra amin'ny fahafolo ny volana janoary ho avy izao ny fikambanan'ireo sekoly tsy miankana raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Alavitra loatra ny 7 janoary hidiran'ireo mpianatra ka mety hisy fiatraikany goavana amin'ny fifantohan'ny ankizy amin'ny fianarana sy ny fandaharam-pianarana hoy ny fikambanan'ireo sekoly tsy miankana androany. Noho izany, mangataka ny androsoana ny fidiran'ny mpianatra ny fahafolo ny volana janoary ho avy izao izy ireo. Nanamafy ny fikambanan'ny mpianatra tsy miankina fa vonona naza ny fepetra rehetra izay ho apetraka ny fitondram-panjakana izy ireo hiarovana ny mpianatra amin'ny tsimokaretina COVID-19. Ireo antotanisa tokony ho fantatra amin'ny fivoaran'ny valana aretina COVID-19 na noizantsika ny fampahalalam-baovao. Fafakatra 50 ireo olona lava ny valana aretina COVID-19 nandritra ny herinandro voalohany taona 2020 iny manerana ny nosy raha nitatitra ofisialy nataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka androany. Fa izay hita ho niakatra raha mitamin'ny herinandro ny farany taona 2020. Nahitana fidinana kosa nefa ny tranga vaovao izay 700. Iantonena Martinano tondra ny andindinoo amin'izay. Olona misa 50 no lavo ny valana aretina COVID-19 manerana nosy tao anatin'ny herinandro ny voalohan'ny volana janoary ka hatramin'ny omaly zoma 7 janoary. Mahatafakatra 700 ny isan'ireo olona maty hatramin'ny natongavany ity valana aretina ity teto Madagasikara izany. Antotanisa izay hita ho niakatra raha mitany tamin'ny herinandro lasa 70 no namoniainy. Tranga vaovao ny valana aretina COVID-19 miisa 700 no hita manerana ny nosy nandritry ny herinandro iny ihany. Antotanisa ambany kosa raha mitany herinandro lasa ihany koa izay 5700 be izao. Fitiliana 8700 no nahitany ireo tranga vaovao ny herinandro ny voalohany taona 2020 miisa 700 ireo. Analamanga no mitana ny larana voalohany amin'izany nahitana tranga 500. Manaraka azy Ivakina Karatra 300, Anosy 150, Atsimandrefana 350, Diana 50, Aloatra Mangoro 130, Sava 520, Atsinanana 50, 20 Matsiatrambony, 80 Vadivavy Vitovinany, 40 Atsimoatsinanana, 10 Iorombe, 8 Amorony Mani, 8 Aoboeny, 8 Aomelaky, 7 Menabe, 9 ho an'Analanjorofo, 5 ho an'ny faritry Itasy, 5 Sofia, 2 Androy ary 2 ho an'ny faritry Betsiboka. 5700 kosa ireo tranga misy fahasarotana na forme grave raha toa ka 7700 ireo sitrana soma tsara. Fefa miresaka izay valana aretina COVID-19 izay hatrany isika dia tsy marina ny filazana fa tsy manana fanafody entina hitsaboana ny COVID-19 ny hôpitaly ben'ny Moramanga raha nambarana ny lehiben'ny hôpitaly avy any an-toerana. Ampy sady maharaka ireo marary tonga ny anivon'ny hôpitaly ny fanafody raha nambarany ho fiombanana meloa dia nosokafana ihany koa ny CTC ao amin'ny hôpitaly annexa CHRD Ambohitra Anjavidy. Rady Romanazatovy no mitondra ny antontam-baovao momba izay. Misy 5 ireo manana COVID-19 manaraka fitsaboana eto amin'ny hôpitaly ben'ny Moramanga amin'izao fotoana izao. Forme modéré avokoa ireo marary manaraka fitsaboana ireo. Atreto, maraka ny fitsaboana ireo marary nandalo teto sy mbola manaraka fitsaboana eto ny fanafody sy ny oksijeny eto amin'ny hôpitaly ben'ny Moramanga raha ny nambarany lehiben'ny hôpitaly. Misy ny resaka mandeha ny fiarahamonina fa ny hôpitaly ben'ny Moramanga dia tsy manana izay fanafody sy ny fitaovana hoentina miatrika izany COVID-19 izany. Eto izahay dia
matofana ndraikitra voalohany dia sainay no miteny fa ny fanafody hoentina mandray ny COVID izay efa tenenin'ny fitondram-panjakana fa maimaimpoana dia misy ary tsy mbola nisy olona natao hoe niraisina teto ka tratran'ny COVID no natosim-potanana tsy nomena fanafody maimaimpoana izany. Izao hitantsika na izao ny fanafody. Santionana ny retina seho reto fa reo ny boritra milaza fa manana ny fanafody tokony hoentina miady amin'ny COVID izahay. Ary ny oksigena ihany koa izay nahenoana resabe dia manana ny oksigena izay nahatonga ny fitondram-panjakana. Ary mbola tonga na ny fanafody moa izany tsy misy fahatapahana izany mihitsy fa tsy maintsy manao ny komandy zaza izay ary ny ministeran'ny fahasalamana sy ny tompony andraikitra any dia manatanteraka ny fandefasana izany ka tsy mbola nisy ny fahatapahana ny fanafody eto amin'ny hôpitaly ben'ny Moramanga. Ho fiomanana mialoha dia nosokafana ihany koa ny CTC eto amin'ny hôpitaly annexe HRD Ambohidratranjavidy toerana mahazaka marary efapolo. Nidina tantian'ny toerana nijerin'ny tahirim-panafody sy ny fitaovana entina hitsaboana ny COVID-19 ireo tompona andraikitra avy ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny filohan'ny voamerin'ny fahasalamana eo anivon'ny antenimieram-pirenena no sady solombavam-bahoaka voafidy teto Moramanga. Nanentana hatrany ireo mponina amin'ny fampanajana fepetra sakana ihany koa izy ireo. Eto dia mbola manentana antsika vahoaka ho maila hatrany satria dia efa mianaka izany izy io ary efa misy ny mitondra an'izay tsy mikoretina izay izay mandalo fitsaboana amin'izao fotoana izao. Oka tsika mba samy anadra tanteraka ny fepetra ara-pahasalamana mba tena ajaina ara-baky teny ireny fepetra ara-pahasalamana izay efa lanintsika tsenjery ireny. Ny fivoahana ny trano raha azo atao ireo tompoko, aleo mba tena misy antony manokana vao mba mivoaka ny trano isika. Amin'izao fotoana izao moa izany dia efa tsy mianatra intsony ny mpianatra aloha. Izay ny tapaka tao anatin'ny filan-kevitry ministra dia efa mba tokony ampihena ny fivezivezena izany ireny. Ka matoa ny fitondram-panjakana mandray an'izay fepetra izay dia mba manentana antsika vahoaka ihany koa mba samy omailo ary mba samy hanatanteraka ny fepetra sakana izay tokony tandrovantsika amin'ity resaka fiarovana amin'ny COVID-19 ity. Efa misy ihany koa ny milina fiandrim-pamokatra herinaratra isoroana mety ho fahatapahan-jiro eto amin'ny hôpitaly hoy ny tompona andraikitra. Fa eo amin'izay ady amin'ny valana aretina COVID-19 izay hatrany dia manandreo karazam-baksiny fanefitry ny valana aretina COVID-19 ihany koa ny distrikan'ny Moramanga. Manentana hatrany ireo olona vonona hanao vaksiny anantona ny toerana efa voatokana ho amin'izany ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay tonga tany toerana. Ary ao takizao raha ny fanampanazavana momin'izay. Raha mahakasika ny vaksiny dia manana ny ampy sy manana ireo karazana vaksiny izay tokony atao ny distrikan'ny Moramanga koa ny teny avy aty amiko dia ny fanentanana indrindra ireo olona izay tokony hisitraka an'izany vaksiny izany mba hanantona ny toerana tokony hanaovana an'izany vaksiny izany izay efa voafaritry ny circonscription ny lehiben'ny circonscription ny Moramanga amin'ny atao anatin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Nitarika ny sain'ny mpanara-baovao nandritry ny herinandro iny ny zava-nisy tetsy amin'ny tobim-pamokaran'ny herinaratra andekaleka. Fipoahana vatam-panova herinaratra iray izay niteraka fahavoazana maro amin'ny ity tobo ity fa napika akaiky ny mponina ihany koa noho ny fiverenan'ny delestazy indray. Andeha ho fantarintsika ato anatin'ity fanadihadiana manokana ity ny momba io tobo andekaleka io sy ny fizotry ny zava-nisy teny toerana. Iandoniana Martina no mitondra ny andinindiny momin'izay. Ankoatran'ny lamasinina amin'ny famezivezy eto andekaleka, ny drezina no fitaovam-pitaterana ampiasain'ny mponina eto amin'ny tanànana andekaleka, distrikan'ny Vohibinany na Brikaville ho isika, faritra antsinanan'i Madagasikara. 80 kilometatra miala ny Moramanga faritra loatra mangory no misy azy, eo amin'ny adiny telo sasany no lanina eny ambonin'ny drezina. Mandalo ny renirano ny vohitra, iaingany ny famokarana herinaratra ao amin'ny tohadranona andekaleka. Raha tamin'ny dimora sasany hariva no nanainga teny amin'ny gara Andasibe izahay, amin'ny fitora sasany alina ngadona ety amin'ny gara andekaleka toerana misy ny tompamokarana herinaratra. Alatsinainy sy ny alakamisy ihany no olona eto vao misy fitaterana afaka mitondra azy ireo mivoaka ny tanàna.
avy hatrany ary niazo ny tompamikarana herinaratra ambanin'ny tany na antsoina hoe centrale souterraine ireny izahay. Mijery ny zava-nisy fiatraika ny ilay fipoahana vatam-panova herinaratra ny alady lasa teo ampianasa tanteraka ireo teknisianina teto. Vidrano ny tompamikarana herinaratra. Antony dia niteraka circuit de commande ny fahatapahany herinaratra vokatra ilay fahamaizana ka tsy afaka ny asa ilay fitaovana fanakanana ny rano tsy hiditra aty amin'ny toby. Commande mba tafito izany dia nitsahatra ihany koa rehefa nitsahatra avokoa ireo kloky anakitelo ka niteraka tondra-drano izany izay hitantsika to ihany koa ato anatin'ny centrale. Niditra tamin'ny asa fametrahana fisotoman-drano ireo mpiasa natao izay ivoahan'ny rano be teto. Mazava ho azy tsy midiny intsony ny famokarana eto andekaleka. Raha ny fotodrafitra seto no resahina dia tany amin'ny taona 87 tany hoany no natomboka ny fananganana nandekaleka ary ny taona 28 no nanomboka ny asa ny fotodrafitra asa. Famatsimbola mitetina 20 faingoretapitrisa dolara no novatsiny ny banky iraisam-pirenena nitetika asa. Toy izao indray kosa ny ambiny sisa tavela tamin'ilay vatam-panova herinaratra voalohany manana tanjaka 30 megavolt ampera ny poka. Ny hitatra ilay afo raha ny hitantsika amin'izao sary izao ka nahazo avy hatrany ireo taroby lehibe mampifandray ireo vatam-panova herinaratra miisa roa hafa ihany koa izany. Ny alina latsinainy ny andy ny roso tamin'ny asa nahafahana manolo ireo taroby lehibe ireto ireo teknisiana tetỳ an-toerana. Mitohy ny talata ny asa ny fahafahana mampiodina ny tompamikarana herinaratra indray sy ny fampandehana ny ity vatam-panova herinaratra faharoa ity ny tanjona aloha iverenany famatsiana herinaratra avy ety andekaleka. Niditra avy hatrany amin'ny fitsirihana ity vatam-panova herinaratra faharoa ity noho izany ireo teknisianina hita ny antrana tetỳ. Itsekilany mitokosa ny asa fanoloana ilay taroby lehibe nalana avokoa ireo fitaovana may nodiovina ny toerana ametrahany indray ireo taroby vaovao. Mandra-piandry izany rehetra izany efa nandrasana tetỳ an-toerana sady ihany koa ny fahatongavan'ireo fitaovana ny ainga avy any Tomasina vatam-panova herinaratra vaovao sy kojakoja maro miaraka aminy anoloana ilay may. Nalaka misy maraimbe izany no nigadina tetỳ amin'ny gara andekaleka. Io transformateur vaovao io dia manampy 30 megawatt ka rehefa tafapetraka Sambatsaka izany ny transformateur anankitelo dia miverina ho 50 megawatt indray ny vokatra izany miainga avatỳ andekaleka. Vatam-panova herinaratra vaovao nafarana ampitomboana ny famokarana herinaratra teto andekaleka izay 50 megawatt no saika nampiasany ity vata ity saingy noho ny zava-nisy dia voatery anoloana indray ilay vata voalohany. Manoloana izany nanamafy ny filoham-pirenena omaly nandritry ny fihaonany tamin'ny mpanao gazety tetỳ avoloha fa tsy maintsy hojerena ny tena marina mikasiky ny fipoahana vatam-panova herinaratra iny. Zao moa ataony ankety fa tsy nizakako miteny an'izany fa ny zavatra tsapa ao anatin'ilay izy tsy possible ny ampirehetra ny transfotana fa criminel ve sa accident de aloha ny enquête no amaritra an'izay zavatra zay fa raha ny fahitana anazy eto a dia 50 isanjato dia miteny fa acte criminel no namay an'io io groupe io. Zao zany tsika dia raha nieritreritra anao ny quatrième groupe ndray tany andekaleka dia tsy andeha indray ilay quatrième groupe satria ny groupe roa maty. Mitoa ny asa fanarenana nandekaleka amin'izao fotoana ity toby ity izay toby mpamikarana herinaratra lehibe indrindra mamatsy ny ria na ny tambazotra iraisana Antananarivo. Raha ny filana nefa ho anipona anatin'ny tambazotra iraisana Antananarivo mandidina ny 30 megawatt eo izany ny tontolo andro tafakatra hatrany amin'ny 70 megawatt izany amin'ny ora mahabe mpampiasa ny herinaratra. Mandra-pahavitan'ireo vatam-panova herinaratra roa teo aloha arak'izany mbola hiaina anatin'ny fanapahanjiro mifandimby ny tambazotra iraisana Antananarivo.
mananika ny adiny roa eo izay fanapahana izay isaky ny faritra. Fahalalan-tsain' ny tantanana ny firenena amin'izao fotoana izao ka ny fahaiza-mitantana. Ny fitsarana misahana ny kanto no rafitra amin'ny manara-maso ny fomba fitantanam-bola-panjakana amin'ireo andrim-panjakana amin'ny antanatohatra rehetra tsy ankanavaka. Rafitra mahaleo teny ny fitsarana misahana ny kanto io araka ny fanazavana nentin'ny mpitahiry ny fitombon-kase-panjakana ny minisitry ny fitsarana ny herinandro teo. Raha misy ny fandikan-dalàna dia hisy ny fandraisana andraikitra ataon'ny PAC. Raha namaly ny fanontanian'ny mpanao gazety momba ny sazy amin'ny banky iraisam-pirenena momba ny Ravinala Airport sy ny minisitry ny fitsarana miary vola tsy ferana eo amin'ny sary ny anjara razaonarivelo. Anisan'ny fanontaniana napetraka ny mpanao gazety tamin'ny minisitry ny fitsarana nandritry ny fionana voalohany ho amin'nyity taona ity ny mikasika ny raharaha Ravinala Airports sy ny sazina voaka ny banky iraisam-pirenena mikasika ilay fanaovana osika sy fivoriana miafina nentina nanamorana ny fahazahoana ny tsenam-barotra. Nanazava ny mpitahiry ny fitombon-kase-panjakana fa efa namoaka ny tatitra ny fitsarana mikasika ny kanty tamin'ny farany taona teo. Raha misy ho izy ny fandikan-dalàna hita dia andray ny andraiky ny ny ratsam-pitsarana mpisana ny ady amin'ny kolikoly. Aza adino fa ny ministera fitsarana dia misy rafitra mazava miara-miasa sy miara-misalaha aminy dia ny cour de compte zany. Ny cour de compte no manara-maso ny fomba fitantanam-bola-panjakana rehetra manomboka hatrany amin'ny fiadidianan'ny repoblika hatrany amin'ireo entité faran'izay tsotra amin'ny antanatohatra. Dikan'izay zany dia tsy maintsy mbola hijery manokana mahakasika an'izay ny cour de compte ary aza adino fa manana ny indépendance nyzany cour de compte zany. Dia mino fa ranamaky ianareo an'la boky be tamin'ny rapport publikany tamin'ny desambra farany teo a, mihina fa nanatrika an'izay daholo nareo. Ny tenako moa dia tanatin'ny fialan-tsasatra ny namaky an'ireny boky be ireny a, dia betsaka ny zavatra voalazany ao ary manasa anareo miavita anareo ny tenako amaky an'ireny fa mety mahita sombisombony amin'izany ianareo a anatin'ny zavatra voalaza ny cour de compte. Mazava ho azy rehefa hita moa fa misy ny fandikan-dalàna anatin'ireny zany zavatra maro isan-karazany ireny a, dia tsy maintsy zany a misy ny fandraisana ny any amin'ny fandraisana andraikitra ataon'ny pôle anticorruption mahakasika an'izay zavatra izay fa mbola tsy tongany moa tsika amin'izao fotoana izao fa mbola fanadidiana sy fanaovana ny rapport aloha ny atao a. Dia aorianan'izay ho hitantsika eo ireo mpiara-miombonantoko amintsika ny mato izy manao an'ireny dia misy ny vola izay nampiasainy zany ary lôjika raha ohatra ka izy manana ihany koa ny fanaovana investigation indépendante. Hitantsika fa manana branche spéciale amin'ny resaka lutte contre la corruption au niveau ny banque mondiale dia io no nanao an'io rapport io ary navoaka an'ilay izy a, ary mihiny izahay fa rehefa mahita an'iny dia afaka midécortique amin'izay ihany koa ny cour de compte a, dia jerentsika hoe ahoana ny tokony anaovana an'izany a zavatra maro isan-karazany izany. Lalan-tsaina napetraka ny fitondram-panjakana rahateo ny fahaiza-mitantana isoroana ny fandanim-poana ny volam-panjakana hoy hatrany ny minisitra Imbikerilaza ka izay ny tsy maintsy anadiadiana lalina ny raharaha fandikan-dalàna toy ireny. Aza atao no miainga avy amin'ny fandiniana ny fanadiadiana nataon'ny mpiara-mombonantoka toy ny banky iraisam-pirenena fa eo ihany koa ny rafitra avy eto anatiny izay miady amin'ny kolikoly. Ny paka teny fotony ny fampandrosoana nentin'ny fitondram-panjakana tao anatin'ireo kominina rehetra manerana ny distrika Anatsimondrano hoy ny filohan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna Anatsimondrano androany. Nanamafy ny fanomana ny fitondram-panjakana noho izany izy ireo. Androany nanao izay tomba nezaky ny fampandrosoana tao anatin'ny distrika izay ireo olom-boafidy sy olom-boatendry ary ireo tompony andraikitra isatsokajiny tao anatin'ny distrika Anatsimondrano. Rado Ramananjatovy eo amin'ny sarin'ny anjara razaonarivelo. Kominina 60 no mandrafitra ny distrika Anatsimondrano tsy nisy diso anjara tamin'ny resaka fampandrosoana ireo hoy ny filohan'ny fikambanana ny ben'ny tanàna Anatsimondrano androany. Tsy ny taona 2022 ihany fa tao anatin'ny telo taona nijoroan'ny fitondram-panjakana ankehitriny no nipaka eny fotony izay fampandrosoana ao anatin'ny distrika Anatsimondrano izay hoy hatrany ny filohan'ny fikambanana ny ben'ny tanàna. Tsy miambaamba mihitsy izahay indrindra indrindra ao anatin'ny fikambanany ben'ny tanàna ato anatin'ny distrika Anatsimondrano izay manoana ny filohan'ny repoblika Andrinirina Rajoelina fa dia ezaka izahay hiaro an'ireny fotodrafitrasa ary indrindra indrindra anolotra sosokevitra aminy a mikasika andreo fampandrosoana ety fotony izay tokony ho tanterahany. Anaovana antso mihitsy androany a ny hoe angataka aminy izahay ny mba hidinany ety fotony
iaraka amin'ireo vahoaka hitsidika an'ireo zavabita sy hijery ihany koa ireo zavatra rehetra tokony ho atao amin'ity taona vaovao itya mba hoentina hampandrosoana ny distrika anatsimondrano. Hotohizana izay asa fampandrosoana ao anatin'ny distrika anatsimondrano izay ho ny solombavam-bahoaka ho amin'ity taona 2028 ity dia omena tombony manokana ny sehatry ny fambolena iompana bebe kokoa amin'izay sehatry ny fampandrosoana izay noho izany ny tetibola natokana ho an'ny fampandrosoana eny fotiny na ny siady. Ny solombavam-bahoaka ny tenako andriratsivahiny dia anoto kibota anakidimy ho an'ny tantsaha miaraka masoboly maro dia maro amataoniny misy ihany koa ny fitaovam-pamokarana rehetra maro dia maro tsy andinony zandarima sy ny pôlisy ahazo motonareo amin'itya taoko tsy elatra io zany satria fantatsika raha ohatra ka amolotsika mijano ny tantsahany mahazo motonareo fa aza matahotra ny eto amin'ny aksa rehetrarehetra eto amin'ity atsimondrano ity. Tsy mandrimbona an'izany ny tenako hoe andeha andrombonako ity fa rehefa manao tsika hoe ty atokana ho amin'ny vahoaka dia alaoa ho hita dia samy jerentsika hoe mitovitovy amin'izany hoe mivalera andreto a etandreto. Androany ihany koa no niaraba ny solombavam-bahoaka tratra ny taona vaovao ireo ben'ny tanàna ao anatin'ny distrika anatsimondrano niaraka tamin'ireo tompona andraikitra isantsokajiny. Ankoatra ny resaka fotodrafitrasa dia nomena lanja manokana ihany koa ny lafin'ny sosialy ao anatin'ny distrika anatsimondrano ary mbola ho amafisiny izany amin'ity taona 2028 ity hoy ireo ben'ny tanàna ary ho tahaka izao raha ny fanampanazavana momizay. Taona 2028 ity izay ankoatra ny fotodrafitrasa izay efa maro vita tamin'ny 2028 izay maro raha ny tsy voatokany ny manam-pahefana dia iresaka izay mikasika ny ara-tsosialy. Zany hoe ny fijerena fotiny izay resaka sosialy izay a eny anivon'ny commune tsirairay avy zany. Io moa zany mazava ho azy fa ny atsimondrano aty atsimondrano misy ny filoham-pirenena ho an'izay tsy te hiaraiasa filoham-pirenena moa dia anazy manokana izay sy ny vahoaka manaraka azy fa ho an'atsimondrano manokana izay afa-po tamin'ny vokatra azo nandritra an'izay taonany tondrano filoha izay a dia miara-miasa amin'ny tanteraka izay ary amin'izay resaka sosialy izay a dia mino fa sady voajery ny sosialy voajery ny fotodrafitrasa amin'ity taona raha ity fa ny firaisankina no zava-dehibe ahafahana mampandroso ny firenentsika. Ia zao amin'ny ny faritra tsimonosy iny sika tao anatin'ity fanadidiana manaraka ity ho fanohanandraponina any amin'ny faritra tsimonosy izay andadinyny kere ka fahany mihoatra mbola indray dia nanolotra masom-bolo azy ireo ny fitondram-panjakana ho an'ny taom-pambolena 2028 ny ministra ny fambolena sy ny fiompiana no nitarika ny hetsika tany amin'ny kômina antaritarika distrika ny tsiombe ny herinandro teo miarivola sy ferana. Ho an'ny eto amin'ny faritra Androsy Anosy, ampy ahafahan'ny tantsaha mamokatra ny rotsakorana nilatsaka tao anatin'ny andro maromaro, afaka manomboka arak'izany ny fitoam-pamokarana 2028. Tsy afa-mamokatra mantsy ny mponina nandritry ny roa taona noho ny tsy fampian'ny rotsakorana. Ny fitondram-panjakana kosa manampy amin'ny fanomezana masomboly ao anatin'ilay tetikasa mionjo. Ho an'ny kômina antaritariky distrika ny Tsiombe, tantsaha manodidina ny 700 no nisitraka karazana masomboly maromaro. Eo ny voanemba, eo ny masomboly mitraka zany hoe ny anana tamin'ny hafa misy ny voatabia ao, misy ny betsay, misy ny voatavo sy ny sisa ka hoentin'ireo vahoaka aty amin'ny kômina antaritarika sy ny kômina atsimo aty amin'ny faritra atsimo, faritra Androsy, faritra Anosy samy anaovana an'izao fanohanana izao avokoa mba hananana vokatra hiatrehana ny volana ho avy fary tsy ny volana ho avy ihany fa ny tandrona izay apetraky ny fanjakana filoham-pirenena dia hanomboka izao tsika hametraka n'ilay atao hoe bankin-tsakafo mba hitsinjovana ny androny taona izay tsy fahampian'ny orana. Afaka mamboly amin'izay araka izany ny tantsaha any Tsimonosy maniry ny tohizany toy izao izy ireo. Faly ty fahavia zahay ary misaotsazy fa nagnome vambola anay. Zahay ndreve mbola hambolegna tsy misy. Lefa mitavandra anareo avao. Enkany mba hahavoka tsy misy ao tsy président nagnome masomboly mba magnampy koa araka izy mbe agny araka nangatahy mera te hoy le mba toko misy ao tsy hampahavia.
rano norang tena mangampe uvambule ule tena izati la di sautsei faura hono mangampe manai mi ami uvambule fa uvambule jane mapijali na mitani andoyate tsinisi masumbule fijali ati fara fazisira hambule le fati tabiriti ati tavanra afi urang jane ti mahatumbuazi na simahatumbuazi fa na wavi urang ai tum tabiri Tokatrany dimy alina anatin'ny faritra Androsy Anosy no ahazo izao toana izao finaina ho manodidina ny 7 arivo taona ny vokatra hivoaka tanjona hatrany ny anatratrarana ny fahavitantena ara-tsakafo lavitry ny kere ho an'ny tapany atsimon'ny nosy. Ny vaovaoparitra no izantsika ny fampalalam-baovao Nadira Kotomavy no miaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny fiteny frantsay. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapisy indray. Veloma tompoko. Azo fototrafitrasa vaovao ny hôpitaly be Moramanga fototrafitrasa andraisinareo olona manana fahasembanana nalaka misy taony napetraka ny vady fototra ity fototrafitrasa vaovao eto amin'ny CHR de Moramanga ity fiaramiasa teo ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-mombonantoka no nahafahana nanangana ity fototrafitrasa vaovao ity ao anatin'ny telo volana no vinavinaina amin'ny tanany asa efa andalam-pikarakarana ihany koa ny fampitaovana ho apetraka eto mba hahafahana mandray marary avy hatrany efa vita ny asa fanamboarana tao izany dia ny fananganana unité de rééducation fonctionnelle ato anatin'ny CHRD ny Moramanga mba hahafahana mitily ny tsy fahatomombana narabatana hatrany ambohaka izany na ny piebo ary hahafahana avy hatrany mandray tanana an'ireo ankizy ireo rehefa hita tonga ety amin'ny toeram-pitsaboana zava-dehibe marina aloha ny distrika Moramanga ny fisian'ny fotodrafitrasa zay atao hoe unité de rééducation fonctionnelle zay hitsaboana manokana zany a anyireo ataontsika hoe ankizy manana fahasembanana ohatra nyrenyle hoe misy tongotra mivadika reny na hoe puebo vahoaka ny sitraka an'io a dia tombony ho an'ny CHRD Moramanga zany ny fahazahoana an'izay a ka isaorana ny fitondram-panjakana isaorana ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nanome an'izay zany a mba hahafahan'ireo olona zany zay tokony hitsabo a hisitraka an'izay fahasalamana zay olana goavana mbola tsy vaovaha hatramin'izao ny tsy fahatombanana ny fanamboarana ny tompony herinaratra no kasaina amatsy herinaratra ho an'ny kômina ambany vohitra ikanjandrakefina ato amin'ny distrika Nambositra efa nisy ny fampiresahana ateo amin'ny orinasa izay tantana ny adera sy ny srafi azay nandray atoka saingy mbola tsy nisy ny avaaholana hatramin'izao entitra kosa ny aminisitry ny angovo sy akoranafo raha nandalo teto amin'ny faritra amorony mani ka nilaza fa tsy akena ny fialantsiny ny orinasa mpanamboatra ity atompony herinaratra ity izay hita ny tsy fahombiaza ny orinasa ary nambarany fa tsy akena ny afandaniana ny volam-panjakana sy ny famitahana vahoaka tantana ny adera le agence de développement de l'éducation rurale misy financement oza teo a zany hoe le orinasa gasy tsy hoe srafi miasa ompitoerana io a dia efa nahazo financement tamin'izany fotoana zany tsy mahombo mihitsy le orinasa ary zay mampalahelo fa rehefa ny gasy miasa di manao tao foana isika dia efa nisy ong nanampy anazy a arabola sy rehetra manao zay mampandeha anazy zany a dia mbola tsy mandeha ihany lay izy andro ny miroso a fa mbola tsy mandeha ihany efa convokery zareo koa zany a ho any amin'ny ministera dia ho hitantsika io na izy raha vatsika tanteraka dia asiana mamerimbola efa mifona tana ministera tana zareo a tamin'izany fotoana zany a mitaletinerany fa za tsy dia tena mety amiko ny fifonana fa satria ohatrany hoe maika fotsiny andray vola dia avao rehefa lay zavatra tsy tanterahana ny excuse nentinareo moa zany tamin'izany fotoana zany dia hoe tratra ny cyclone sy karazana dia simba ny fotodrafitrasa fa azo raisiny zany fa tsy mitombony dia ho hitantsika io ny olana dia ity olana ngezabe mihitsiny a sady lany ny vola manala baraka fitondram-panjakana ianao a no mampanantena zavatra tsy misy ho an'ny vahoaka dia tsy azo ekena zany zavatra dia ho hitantsika io fa olana hoentiny a fa raha tsy diso a fa andro vitsivitsy a amin'ity volana aty zany a mionamiko a aoka eryato tsy nataon'ireto mpanabe ireto eto tanamary sakay ho sakana amin'ny fampitahana ny fahalalana ho an'ireo mpianatra ny halavirantoerana
Tanamarana sakay moa dia isan'ireo toerana lavitra andrefan'ny fianaratsoa eo amin'ny 30 kilometatra eo makany amin'ny distrikan'ny Kialamavony ary tena saridalana. Fa raha ny fanabeazana no resahana eto dia mamiratra ireo mpianatra raha ny nambarany talentsekoly. Ny fahalalana zany a ohatran'ny zanabahoaka rehetra ihany. Mekapeny zany le zaza malagasy mitovitovy fa maha hoe mpampianatra mpanabeny zany a amin'ny hoe misy koa le asa fikarohana madinidinika ny angevety fotony dia hita zany hoe manana zara siantifika zany le zaza nytony toerana tony ary anisany zava-korisihana ny mpampianatra mihitsy zany eto amin'ity sekoly ity hoe ataovy zay fomba hahaizan'le zaza. Tato anatin'ny telo taona dia nahitana fivoarana ny tahan'ny fidiran'ny mpianatra an-tsekoly teto Tanamarsakay. Folo taona zany novako sikle a. Ahoana ny fivoarana fampianarana ety amintsika ty zany hatramin'ny ampianarana izy io fa sy tony ray mandeha mampianatra zaza. Ny nanomboka tamin'ny nefelmety talenay ity zay a no natonga ny tamin'ny 2008 a tonga teto a dia be ny efekty fa ny venty talety vaovao tafara koa zao a telo taona zay a no nampitombony isan'ny mpianatra io ary ndray mandreny amin'nysasany efa miresaka na mampianatra zasy amin'izao fotoana zao. Noraisin'ireo mpanabe tanteraka ny toromariky ny fitondram-panjakana eo amin'ny fanabeazana. Hitako fa izy ireo no isan'ny mpiasam-panjakana mijoro ary manao ny asany ampitiavana an-Tanamarsakay raha ny fidinana hifotony natao. Namalo ny tolokon'ireo mponina trapoina no ny antranon'ny soetany amin'ny kommunina Masomelika sy Ambinanindrano ary ny distrikan'ny Tanambaomanampotsy ny fitondram-panjakana. Ho fanohanana ara-tsakafo dia nanolotra vary milanja 150 taonina sy voamaina 2 taonina ary menaka 700 litatra. Ankoatr'ireo dia misy fitaovam-pianarana sy fanafody ary ilay misy odimoka ihany koa. Mitondra antsika teny fankasitrahana ny fitondram-panjakana izay tariti ny filohajaina Andrindrina Rajoelina. Tonga ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny BNGRC satria dia fitondram-panjakana mieno vahoaka mitsinjo vahoaka satria mafy ny raha iaignan'olona agny amin'izao fotoana izao a dia tsy navelan'ny fanjakana irery zany a ireo vahoaka ireo ka dia zany a no mavelombolo satria vetivety a dia tonga ny fanampiana. Anisany nampiparitaka vetivety sy nasarotra fehezina ny afo ny fisian'ireo mpanao varomaizina solo izay itondran'ny prefet fampitandremana. Mampitandrina ho an'izegny mivarotra raha regny sy ara-dalàna fa tsy maintsy andray andraikitra zany ny fanjakana ka aoka ny saina jiaby a samy mitandrina amin'ny fanagnan-tsena fa minitra raika foagna dia tsisy hita aby raha ny sasarana. Arak'izany dia tsy koso maso amin'ireo minitsy manara-dalàna ny solotena mpanjakana ty amin'ny faritra mba hisoroana ny tsy verena ny toejavatra tahak'izao. Mety hisy fetraika angoavana amin'ny fifantohan'ny ankizy amin'ny fianarana sy ny fandaharam-pianarana ny fidiran'ny mpianatra ny fahafito ambin'ny folo ny volana janoary ho avy izao ka mangataka ny ampidiran'ireo mpianatra ny fahafolo ny volana janoary ho avy izao ny fikambanan'ireo sekoly tsy miankina. Ny pakatry ny fotony fampandrosoana nentin'ny fitondram-panjakana tao anatin'ireo kominina rehetra manerana ny distrikana Tsimondrano hoy ny filohan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna na Tsimondrano androany. Ho fanohanan'ireo mponina ny faritra Tsimonosy izay nianjadian'ny kere dia nanolotra masom-bolo azy ireo ny fitondram-panjakana ho an'ny taom-pambolena 2020.